Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 12 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 13 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mitoetra hatrany ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onjo 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Tombanana hatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara. Anio talata 11 jona ny eo anelanelan'i Morombe sy Ampanihy. Anio talata 11 jona hatramin'ny rahampitso alarobia 12 jona ny eo anelanelan'i Ampanihy sy Farafangana. Anio talata 11 jona hatramin'ny zoma 14 jona ny eo anelanelan'i Farafangana sy ny tanjon'i Angotsy. Manjifa fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Morombe hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,8 metatra isan'andrano avy atsimo atsinanana. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, anorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra isan'andrano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Haherin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 4 metatra ny any atsimon'i Farafangana, hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Haherin'ny ranomasina, haavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Mety harahin'orana tandrifin-drahona mahalana izany ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Melaky. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.